Aleloia! Mbola faly miarahaba anareo aho an, amini anaran i Jesosy Tompo an, anio atalata faha 27 ny volana febroary 2024. Ry hava-malala ao am Tompo, anio aho dia hitondra teny anankiray an, izay nomeny Fanahy Masina anikeo maraina izany. Ry havana tia antsika ny Tompo, ary mbola miantso antsika foana Izy andro aman'alina mba hiverenantsika Aminy. Nefa ny isika zanak'olombelona dia manamafy ny fontsika isika. Tiany isika tena hody any amin'ny Ray. Rehefa tonga ny fotoana hialantsika ety. Ry havana vonona va ianao? Manasa anao aho an hiara-hivavaka amiko fohy an alohany an hanambarako an ny teny an izay nomen'ny Fanahy Masina anikeo. Hiara-hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao. Midera Anao Jesosy, mankalaza Anao, manaja Anao Jesosy. Satria zava-poana ihany izahay, eny Jesosy ô, toy ny zava-maniry ka rehefa tonga ny fotoana dia alazo, ho potika ary ho fongana eto amin'ity tany ity. Jesosy ô, ho hisy ny hiafaranay, tsy hainay Jesosy ô, ny lalana tokony alehanay. Ka mangataka aminao Jesosy ô, hitantana anay tsirairay avy mba ho tody any aminao Jesosy. Satria Jesosy a, roa ihany ny lalana, dia ho any aminao izany any an-danitra mandrakizay, na ho very any amin'ny afobe mandrakizay. Jesosy ô, arovy ao ambanin'ny tana-maherinao izay tsirairay avy. Ka mangataka aminao aho Jesosy ô, oka ny ranao handrakotra ahy sy ny ankohonako ary ny olonao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Tompo malala ô, oka ny Fanahinao no hiasa amin'izao ora sy fotoana izao amiko sy amin'ny olona izay hihaino ihany koa, ka mitenena Fanahy Masina ô, ampaherezo izahay, anaro foana izay satria mbola misy ny fotoana, ka misaotra anao Fanahy Masina, raiso ny contrôle rehetra momba ny tenako ka hietry ambany dia ambany aho fa misandrahata Fanahy ny Ray, misandrahata Fanahy ny Ray, Aleloia. Jesosy Tompo ô, amin ny anaranao irery ihany no afahanay mandresy ny fahavalo rehetra, ka amin ny anaranao Jesosy, velona sy mahery avy any Nazareta, no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady alefany hanafoka anay dia adorana amin'ny ranao izany Jesosy, satria ny ranao dia afo mandevona mandany ny fahavalo rehetra, ka tsy ambinina aminay izany, fa entin'ny rivotra toy ny lavenona miverina any an-tany foana izany, amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Misaotra anao Jesosy a! Misandrata eo anatrehan'izao tontolo izao satria ho avy ianao, ho avy ianao Jesosy haka anay olonao tsirairay avy ka izay masina ihany no tafiditra any an-danitra. Misaotra Tompo. Aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, araka ny teneniko teo am-piandohana dia teny nomen'ny Fanahy Masina izany a, Anikeo izany tamin'izahako teo am-pivavahana ny maraina izany no ampaherezako fohy ho anao anio. Ry havana, henoko ny Fanahy Masina tamin'izahako nandohalika tao anatin'ny vavaka izany. Henoko izany tao anatiko ny feony miteny izany. Dia hoy Izy tamiko hoe, Andre mandrakariva ihany Izy. Ry havana, izany teny izany no nomeny Fanahy Masina. Izany hoe ny tohiny izany dia Izy no nitarika ahy nampatsiahy ary nampahafantatra ihany koa izany ny toko sy andininy ao anatin'ny Baiboly manambara an'izany teny izany. Ry havana, izany teny izany dia ao amin'ny bokin'i Isaia, Isaia toko fahaenina, andininy faha sivy. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra eto amin'ity Isaia toko fahenina ity dia manambara ny amin'ny niantsoany an'i Isaia mpaminany. Oka ianao no hamaky ny tenin'Andriamanitra manontolo. Fa eto izany Isaia mpaminany dia nanaiky izy Irahan'Andriamanitra anao ny asan'Andriamanitra izany. Ary ny firenena izay nandefasan'Andriamanitra an'i Isaia mpaminany dia firenena tena maditra tokoa. Tena maditra tsy mety mihaino an'Andriamanitra. Ry havana, Anio aho dia nahazo io teny io. Mbola manambara izany ny amin'ny fananaran'Andriamanitra antsika tsirairay avy, na iza na iza ianao mahare izao tenin'Andriamanitra izao. Hovakiko ny teny amini anaran'i Jesosy Tompo. Eo amin'ny andininy fahasivy izany no misy ilay teny tamin'ny nambaran'ny Fanahy Masina, fa horaisiko eo amin'ny andininy fahavalo. Hoy ny teny amini anaran'i Jesosy Tompo. Ary nandre ny feon'ny Tompo aho hoe, Iza no hirahiko? Iza no handeha ho irakay? Dia hoy aho, Inty aho, iraho aho. Ary hoy Izy, Mandehana ka lazao amin'ity firenena ity hoe, Handre mandrakariva ihany ianareo, nefa tsy hahalala. Hijery mandrakariva ihany ianareo, nefa tsy hahafantatra. Tohizako eo amin'ny andininy fahafolo. Ataovy donto ny fon'ity firenena ity, ataovy lalondalovana ny sofiny, ary ataovy mikipy ny masony, fandrao hahita ny masony sy handre ny sofiny ary hahalala ny fony ka hibebaka izy ka ho sitrana. Amen. Ry havana, mafy be ny tenin'Andriamanitra eto. Tena hoe ilay firenena izany dia handre Handre izany ny tenin'Andriamanitra handre mandrakariva ihany nefa tsy hahalala. Tsy hahalala izay tian'Andriamanitra ambara. Tena hoe voasaron'i Satana mihitsy izany ny sofiny olona tsirairay avy izay tsy mety mandray ny tenin'Andriamanitra. Io izany no teny nomen'ny Fanahy Masina izany hoe handre mandrakariva ihany ianareo nefa tsy hahalala. Enga anie tsy ho anisan'izany ianao tompoko. Ny tohin'ny teny dia miteny hoe hijery mandrakariva ihany ianareo nefa tsy hahafantatra. Ry havana, tena jamba mihitsy izany ny mason'olona tsy hahita ny fahatsaran'Andriamanitra, tsy hahafantatra ny fahatsaran'Andriamanitra, izany hoe takona tanteraka izany. Ry havana, enga anie, enga anie mba tsy ho aminao izany. Aoka ianao hanokatra ny fonao ho amin'ny Tompo, ka tena handre mandrakariva ianao, handre tanteraka ny Tenin'Andriamanitra, ary koa hahafantatra ny Tenin'Andriamanitra, ary koa hahalala ny tian'Andriamanitra ambara aminao. Ry havana, mafy ny Tenin'Andriamanitra amin'ny andininy fahafolo, satria ny fon'ny olona mihitsy, firenena mihitsy izany, tena hoe donto Donto ao anatin'ny inona moa io? Raha nirahan'Andriamanitra Isaia mpaminany, dia ny fireneny dia mpanompo sampy. Ry havana, mampalahelo izany. Jerevo Madagasikara. Jerevo ny tanindrazantsika amin'izao ora sy fotoana izao. Aiza no hiafaran'i Madagasikara? Ry havana mifohaza fa ho avy i Jesosy. Ho avy eny amin'ny rahoalanitra Izy. Tsy ho tafiditra lanitra isika raha mbola manompo sampy. Tsisy ho tafiditra lanitra mihitsy izay olona rehetra manompo sampy. Mitovy avikoa ny sampy rehetra izay tompoinao. Ry havana, miteny mihitsy ny tenin'Andriamanitra fa donto ny fony ity firenena ity. Ataovy lalondalovana ny sofiny ary ataovy mikipy ny masony fandrao hahita ny masony sy handre ny sofiny dia hibebaka izy ka ho sitrana. Amen. Tena fahatezeran'Andriamanitra izany. Sao dia hibebaka izy ka ho sitrana. Ry havana mibebaha dieny mbola tsy tonga ny fahatezeran'Andriamanitra. Dieny mbola tsy tonga ny fahatezeran'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra amin'ny andininy manaraka dia ho vakiko ihany an, satria ho fantatrao ny zavatra hanjo izany rehefa tsy mety manaraka an'i Tompo isika. Andininy faha 11, Hovakiko ny teny amini anaran'i Jesosy Tompo, Tompon'ny Teny. Ary hoy aho, Tompo ô, mandra-pahoviana anefa? Dia hoy Izy, Mandra-pahafoanan'ny tanàna ka tsy hisy mponina, ny trano tsy hisy olona, ary ny tany ho lao tanteraka. Ary ny Tompo hampandeha lavitra ny olona ka hihamaro ny tany lao, ary na misy ampahafolony aza sisa dia mbola ho simbana ihany koa izany. Kanefa tahaka ny hazo terebinta sy ny hazo ôka, izay mbola misy fotony ihany na dia voakapa aza, toy izany no mbola hisiana taranaka masina ho fotony. Amen. Ry havana, eto izany i Isaia mpaminany, ny valin'ny fanontaniana izay napetrany tamin'ny Tompo dia Hoy ny Tompo taminy hoe, Mandra-pahafoana ny tanàna ka tsy hisy mponina. Ry havana zava-doza izany! Mandra-pahafoana ny tanàna ka tsy hisy mponina, ny trano tsy hisy olona. Amen. Isaia mpaminany dia nametraka fanontaniana hoe, Mandra-pahoviana anefa izany zavatra izany? Ny amin'ny olona handre izany dia tsy hahalala. Hijery izany nefany tsy hahafantatra. Ny fony ho donto. Ry havana, hoy ny Tompo hoe mandra-pahafoana ny tanàna. Ry havana, tanàna iray mihitsy izany no foana. Ary koa ny trano tsy hisy olona. Ry havana, tia antsika ny Tompo. Mbola mamindra fo amintsika Izy ankehitriny. Ary miteny koa ny folo hoe, ary na misy ampahafolony aza sisa dia mbola hosimbana ihany koa izany. Na dia ampahafolony aza dia mbola hosimbana. Izay izany no hanjo ho an'ny olona mpanompo sampy sy ny olona tsy mankatò an'Andriamanitra. Ry havana tia antsika ny Tompo. Amin'ny andininy farany io dia manambara ny Tompo fa hoe kanefa tahaka ny hazo terembita sy ny hazo oaka izay mbola misy fotony ihany na dia voakapa aza. Toy izany no mbola hisiana taranaka masina ho fotony. Amen. Izany hoe na dia voakapa aza izany ny ambony rehetra, ilay hazo, Izay tsy mamoa tsara, izay ratsy izany dia voakapa ary simba tanteraka. Fa kosa izany mbola hisy taranaka masina izany ho fotony. Ry havana, enga anie ka ho anisany isika tsirairay avy ilay taranaka masina ho fotony. Mahereza tompoko fa tia antsika Jesosy. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, hivavaka isika manana antsika izao fotoana izao. Ka raha mbola tsy nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjinao ianao, ka nahatsapa ianao fa tsy mendrika eo anatrehan'i Jesosy, ka raha tsapanao fa fotoana izao andraisanao an'i Tompo, ary rehefa aorianan'izany dia aoka ianao hitady fiangonana afahanao manao batisa anao amin'ny ranobe. Satria mila manaraka ny lalan'i Jesosy isika tompoko. Ka raha vonona ianao hibebaka, hijoro eo anatrehan'ny Tompo sy ny anjeliny any an-danitra, ny Ray any an-danitra, dia aoka ianao hamerina ny vavaka izay ho ataoko. Ary koa raha misy ianao niverin-dalana, dia aoka ianao hibebaka amin'i Jesosy, atolory ny tenanao indray ho fanatitra velona ho an'Andriamanitra, ka miverena amin'ny Tomponao. Hiara-hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao izay Jesosy, ny amin'ny teny fampaherezana izay nomenao Tompo ô, midera Anao Ray ô, mankalaza Anao, misaotra Fanahy Masina, misaotra ny amin'ny fitiavanao ka mbola miteny aminay foana Ianao. Jesosy ô, ireo ny vahoakanao, ireo ny olonao Jesosy ô, izay nahatsapa ny tsy fahamarinana rehetra Jesosy. Jesosy Tompo malala ô! Eo ny vonona Jesosy a! Andray anao ho Tompo sy ho Mpamonjy ny fiainany Jesosy. Ka mibebaka aminao izy amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy malala ô! Henoy ny fibebahany Jesosy ô! Henoy ny fibebahany Tompo ô! Ka ok ianao Tompo hamela azy! Hamela azy Jesosy ô! Ok ianao hanamboatra azy Tompo malala ô! Ka aoka Ianao Tompo hihaino ny vavaka ataony. Aoka Ianao hanaraka ny vavaka ataoko ho anao izay handray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao. Aoka Ianao hamerina ny teny izay ambarako. Jesosy Tompo ô inty aho Jesosy. Mibebaka eo anatrehanao. Satria mpanota aho Tompo ô, ratsy aho Jesosy ô. Meloka eo anatrehanao aho Jesosy ô. Eny Tompo ô, tsy mendrika akory aho Jesosy na dia hiantso anaranao Jesosy. Ka mamela ahy Jesosy. Mifona aminao Jesosy ô, satria mbola tsy nandray anao ho Tompo sy ho Mpamonjy ny fiainako aho. Ka ity aho Jesosy ô, mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy ô, mamelà ny heloko Jesosy. Mifona aminao aho Tompo, ny amin'ny fahotako rehetra izay vitako nanomboka hatramin'ny fahazazako ka hatramin'izao fotoana izao. Mifona aho Tompo ô, mibebaka aminao. Mamelà ny heloko Jesosy ô. Ka inty aho Jesosy ô, mandray Anao ho Tompo sy ho Mpamonjy ny fiainako Jesosy. Midira ato anatiko Jesosy. Ô ka Jesosy ô, Ianao no manjaka ato am-poko. Raisiko Anao Jesosy ho Tompoko sy ho Mpamonjy ny fiainako manomboka anio Jesosy ô. Dia Ianao no akanjaka ato anatiko Jesosy. Raiso zanakao aho Jesosy ô. Raiso zanakao aho Jesosy ô. Mba ho tafiditra lanitra ka hiaraka handova aminao Jesosy ô. Ity ny tenako, ny tenako ny momba ahy manontolo, ny fanahiko atolotro anao Jesosy ô. Raiso zanakao aho Jesosy ô. Soraty ao anatin'ny bokin'ny fiainana aho Tompo manomboka anio Jesosy malala ô. Tompo malala ô, mamindrà fo amiko Jesosy. Tiako Ianao Ray, tiako Ianao Ray ô, ka inty aho, inty aho Jesosy manaiky Ianao eo anatrehan'ny Ray any an-danitra sy ny anjely manontolo, eny Jesosy ô, ireo no vavolombelona eo anatrehanao Ray ô. Ray malala ô, Ray malala ô, Ianao no Tompo sy Mpamonjy ny fiainako. Midira ato anatiko Ianao. Amboary aho Jesosy. Avaozy aho Jesosy. Tariho aho Jesosy mba ho mendrika eo anatrehanao Jesosy. Tompo malala ô, manomboka anio dia Ianao no Raiko. Ianao no Mpamonjiko. Ianao no Tompoko. Manjakà ato anatiko Jesosy. Mino Anao aho Jesosy, mino Anao Andriamanitro, mino Anao aho satria Ianao no Raiko masina indrindra. Ka misaotra Jesosy satria natolotrao ho ahy ny tenanao teo ambony hazo fijaliana, ny ranao nitete, ny nofonao nohomboina noho ny fahotako. Ka misaotra Jesosy satria tokony izaho no nomboina teo ambony hazo fijaliana nefa Ianao no nizaka ny mafy rehetra. Ka misaotra Anao Jesosy ô, ity aho Anao mandrakizay doria. Ka tano aho Jesosy fa tsy matana Anao. Tano aho Jesosy fa tsy matana Anao. Ovay ny foko ho fo nofo, alao amiko ny fo vato. Ovay ny foko Jesosy ô. Tsy mahay manao na inona na inona aho Tompo ô raha misaraka Aminao. Ka misaotra Anao aho Jesosy. Ka misaotra Anao aho Jesosy. Soraty Jesosy any amin'ny bokin'ny fiainana ny anarako Jesosy ô. Ary fafao ny anarako any amin'ny afobe Jesosy ô. Fafao ny anarako any amin'ny afobe Jesosy ô. Fa soraty ny anarako Tompo any amin'ny bokin'ny fiainana Jesosy ô. Soraty ny anarako Jesosy ô any amin'ny bokin'ny fiainana Jesosy ô. Misaotra Anao Jesosy. Misaotra Anao Jesosy. Aleloia. Aleloia. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Tompo malala ô, ho an'ireo izay mibebaka miverina aminao indray Jesosy ô, ok Ianao hihaino ny tsirairay avy Jesosy ô, izay miankohoka, izay afaka mandohalika Jesosy ô, Tompo malala ô, na ny nandray Anao ho Tompo sy ho Mpamonjy, na izay mibebaka miverina aminao Tompo ô, ok Ianao hihaino an'izy ireny Jesosy. Ok Ianao hihaino an'izy ireny Jesosy ô, henoy Jesosy ô izay tsirairay avy. Ok Ianao hihaino anay tsirairay avy Jesosy o. Ok Ianao hihaino anay tsirairay avy Jesosy o, satria mila Anao izahay. Misaotra Anao Tompo malala o. Misaotra Anao Tompo malala o. Indreto izay Jesosy miverina aminao Jesosy o. Manavao ny fanoloran-tenanay. tenanay Jesosy malala ô. Avaozy aho Jesosy ô. Amboary aho Jesosy ô. Ok anao nitsakitsana zay tsy anao ato anatiko Jesosy ô. Tompo malala ô amboary aho Tompo mendrika anao. Ho mendrika anao Jesosy mba ho voninahitra anaranao Jesosy malala ô. Ianao no Tompoko sy Mpamonjiko. Ianao no Raiko Jesosy ô. Fanahy Masina ô fenoy anao izahay. Fenoy anao izay Fanahy Masina ô. Fenoy anao izay. Avaozy izay Fanahy Masina ô mba ho mendrika ho anao irery ihany. Mba ho tranonao tanteraka tokoa satria tempoly masinao izay ka mba ho mendrika anao Ray ô. Ka mba ho mendrika anao Ray ô. Misaotra Ray malala ô. Dera ho anao, haja ho anao, voninahitra ho anao. Misaotra Ray ô. Misaotra Ray ô. Ianao ilay Alfa sy Omega, ilay fiandohan'izao tontolo izao ary mbola hiafaran'izao tontolo izao ihany koa. Misaotra Ray ô. Ny voninahitra dia ho anao rery ihany, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Amen.